Atolotra anareo indray androany ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Taolana. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Iaina, Simonety, Sahondra ary Onja. Mandroso ary Madame Noro dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka Pasitera. Ie, misaotra anao ny fahatongavana sy ny famaliana ny antso aloha. Fa misy inona moa izany Pasitera no. Aa, tsy misy niniana akory fa eny e, misy zavatra ho resahako kely aminao ihany. Hay. Aa, hitako ianao an, fa tena nandroso sady mazoto tsara amin'ity ato am-piangonana an, dia nieritreritra aho hoe misy andraikitra kely mba hampiandraiketiko anao amin'izay fa hitako fa ho vitanao ilay izy. Andraikitra manahoana moa izany Pasitera azafady? Aa, tsy sarotra ka, sady ianao koa hitako fa tia ankizy dia. Mba ampiandriketiko anao izany ny fampianarana sekoly alahady ho an'ny ankizy le antonontonony. Hay ve! Fa tsy efa misy miandraikitra moa le sekoly alahady? Efa nisy an, fa i Madame Iolo izao somary nifindra any Fianarantsoa izy dia tsy afaka hiandraikitra an'le ankizy sahalasala intsony. Eny e, misaotra betsaka aloha Pasteur nanome fitokisana fa saingy izao. Ilay izy an zavatra mbola tsy nataoko mihitsy aloha dia mety tsy ho haiko. Eny e, fantatro fa mbola tsy nataonao ilay izy an, fa ry zareo efa nampianatra teo aloha ao hampita traikefa aminao dia atorony anao daholo ny zavatra tokony ho atao sy ny lesona tokony homena ny ankizy. Hay, alohan'ny handehanana izany izy mbola mampiofana? Ah, na dia ah i madama efa lasa ah, fa le namany miandraikitra ny ankizy kely sy ny lehibe ah, sy ankizy lehibebe zany, reo no efa efa noteneniko hoe mba manoro kely anao izay zavatra tokony ho ataonao ah, ho an'ny ankizy tokony raisinao. Hay ve. Dia le izy moa isaky ny inona? Sabotsy hariva. Dia hoe isaky ny sabotsy hariva foana ve sa hoe mba ohatra hoe indray mandeha isam-bolana tsindraindray ihany? Ah, isaky ny sabotsy hariva ka. Hay! Fa misy inona no toa misalasala be ianao izany? Izany hoe aleo aloha Pasitera ho dinihana. Mbola tsy tapaka androany aloha izany programme izany fa aleo amin'ny manaraka angamba manome valinteny anao. Na ny fotoanako koa aza mantsy tsy maintsy mbola alamindamina tsara ny any an-trano. Eny e, sady azoko koa hoe mety tampoka be taminao le zavatra noteneniko a, dia tsy maninona omeko fotoana kely ianao heritreretina fa na dia izany ary a, aza dia atao ela loatra fa manjary mampalahelo ny ankizy e. Eny Pasitera. Eny ary e, dia mirary soa anao a. Misaotra indrindra tompoko. Inona indray izao ny vaovao lazain'ny gazety ao ry Njaka? Tsy dia misy vaovao misongadina firy se a! Afa-tsy ity tondra-drano tany Corée ity. Hay efa hitako tamin'ny télé io. Tena mampalahelo be 107 io ny olona tsy maintsy nafindra toerana. Tena henjana be. Ary inona ny ankoatr'izay? Humm. Resaka politika e. Raharaham-pirenena. Za koa ohatran'ny leo an'izy ity e. Ohatran'ny tsy dia misy vaovao mahaliana firy eto. Fa za manana vaovao a. Hum? Manana vaovao za. Hoe ahoana? Humm momba ny fivavahana ka. Inona no tianao ho tenenina? Aleo tonga dia tsorina e. Hum. Nomen'ny pasiteranay andraikitra aho. Tsy azoko tsara. Hoe ahoana? Hampianatra sekoly alahady hono. Dia isaky ny sabotsy hariva ilay izy. Dia ohatrinona ny karamanao amin'izany? Edrey, ianao koa mampime, aiza koa nisy an'izany karama izany? Asan'Andriamanitra koa ve dia hisy karama izany e? Izany ary efa hoe asako. Asa ve dia tsisy karama? Ka asa fanasoavana izany fitaizana ny ankizy. Sekoly alahady anie izany e! Izay no mahavoa anao manaiky eo ambakan'ny olona. Manambaka maninona ry Njaka? Tssy. Efa miresaka ihany ianao fa za rangaha tsy tia ny handehananao any amin'io fiangonana io a! Fa maninona kosa e? Raha hivavaka ianao an, mandehana miaraka amin-dry mama. Fa iza aloha no nitarika anao tany ary inona no mahatonga anao handeha any amin'ireny fiangonana hafahafa ireny e? Tsy fiangonana Ty izao tsy hafahafa hitanao. izany io. Ka tsy hitanao ty, ty eh, nanontany vaovao mihitsy ianao fa ato anatin'ity kay moa fa adinoko, vao hitako vao eo mihitsy hitanao? Fa misy Io, inona? jereo! Pasitera misoloky avy amin'ny fiangonana zandriny. Ko nga re miaraka Zany rehefa aminay. hoe secte. Ka ny anay tsisy Franc-maçon an'izany tsy hay e. intsony. Ao fiangonanay hoa tsisy an'izany. Ahoana ny ilazanao an'izany e? Ka mbola tsy naheno an'izany ako. Ssy. Tsotra ny teniko ry Noro a. Raha mbola tianao ny hiaina milamina amin'ity tokantrano ity a, farano hatreo ny fandehananao any amin'izany fiangonana izany. Tsy tiako izany. Tsy mandrara anao hivavaka aho, fa raha hivavaka dia mandehana miaraka amin-dry mama. Mazava izany teniko izany. Raha ny amin'ny fivavahako kosa aloha ry Njaka no sakantsakananao a, dia tena tsy mety mihitsy aho. Fa inona ny antony? Andriamanitra ambony noho ny olombelona. Dia manao tsinontsinona ahy izany ianao? Tsy izany mihitsy fa tena manaja anao aho. Fa raha ohatra kosa hoe ny fitiavako an'Andriamanitra no hanimbazibanao anah dia tsy mety amiko mihitsy izany. Hay! Dia tsy hanaiky ny teniko izany ianao? Tena tsy mety aloha e! Hum! Fa mpitady eto izany tsika ko! Fa hono aloha ry Njaka, inona tokoa aloha ny antony hanakananao ahy amin'ny fivavahako e? Tsy misy hoe inona na inona ny antony, fa rehefa tsy tiako aho dia tsy tiako. Tsy azonao ve ny teniko teo hoe raha te hivavaka ianao mandehana miaraka amin-dry Mamy e? Inona indray no tadiavinao ankoatran'izany? Sa misy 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 zavatra koboninao mihitsy any amin'io fiangonana io? Ka tao no nahitako fiovam-piainanako. Ary tena niova marina ianao a! Lasa be loha be. Tsy azo tenenina, tsy azo ahitsy. Tsy azonao ilay fiovam-piainana. Inona indray moa ankoatran'izany e? Ss. Na ny fikarakarana ny tokantranontsika ary tsy tsy mba ohatran'izay tokantranon'olona rehetrarehetra. Rehefa alahady rangahy tsy haiko mihitsy izay mahamaimay anao handeha ho any amin'izany fiangonana izany. Vao miposaka io masoandro io dia zara raha mijanona kely atsasak'adiny adiny iray eto ianao dia lasa hariva vao miverina. Rehefa tonga any ianao dia ho tsampanao izany e! Ho hitanao hoe manahoana izany mivavaka. Dia tsy mivavaka daholo izany ny olona rehetra ankoatran'izay tsy ao aminareo? Aa tsy miteny an'izany aho fa nenah aloha izay. Samy manana ny fiainany ny olona. Eny ary. Jaka. Ahoana? Efa lany any ny vola aty amiko aty nefa ny jirama efa tokony aloa. Dia inona no rarahiko an'izany? Ka nga nareo mbola tsy nandray vola? Nandray aho fa ataonao inona e? Ka efa hoe ny jirama efa tokony aloa. Sady tsy Aloavy vitan'izao rangahy! koa fa ny vary efa lany ny charbon kely sisa. Hum. Dia maninona raha kely sisa? Ka tokony efa hividiko. Fa nga ianao tsy mahavidy? Ka aiza ary ny ataky vola an'izany fa any aminao foana isam-bolana izany e! Fa nga ny fiangonanareo tsy afaka manome vola anao e? Izay indray ianao a! Inona ary no idiran'ny fiangonana amin'ny fiainantsika e? Ka tsy mazava ve izany? Any ny andanianao ny androtokom-piainanao, ny fotoananao, tsy alahady, tsy andavanandro. Ka mahavelona anao izy izany dia ndana any maka vola mitady fivelomana? Aza mba atao an'izany moa ry Njaka a! Fiainantsika ato an-tokantrano ve dia kinina amin'ny fiangonana e? Ka ny ahy tsy te hanasaro-javatra aho ry Noro a! Fa rehefa tsy azoko raràna ianao a, tsy mihaino izay teniko ianao a, dia izaho koa tsy mihaino izay teneninao. Samia manao izay mety amin'ny fiainany izany. Dia ahoana izany e? Mikaroha hevitra ianao ko! K'inona no hevitra ho hitako amin'izany eo fa ianao ihany aloha. Ohatra e! Tsy mazava aminao ve ny teniko teo e? Tsy mifampihaino intsony tsika izany manomboka izao. Dia izay izany no teninao farany? Izay ko! Tsy mahita ambara ankoatr'izany intsony aho. Fa izao aloha ry Njaka a! Tena mila miova mihitsy ianao. Hiova ho be loha ohatranao koa izany e? Humm, tsy izany fa mila manolotra ny fiainanao an'i Jesosy. Tsy afaka ny hiova mihitsy io toetranao io raha tsy mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ianao. Zay le mahavoa anao zay mifampitsaratsara zay. Fa iza milaza aminao fa tsy mivavaka? Nga rehefa tsy miaraka aminao dia tsy mivavaka? Tsy hoe tsy mivavaka ianao fa mbola za zany mahita hoe mbola tsy tena ao anatinao marina Jesosy fa ohatran'ny hoe Aza tsarainao amin'izany aho, tsy fantatrao izay aty anatiko aty ko tsy ao anatiko ahoana? Tsy mitsara aho e! Sao dia endrika ivelany fotsiny izany. Tsy raharahako izany e! Samia manao izay mampetipety ny fiainany izany tsika manomboka izao rehefa tsy hifampihaino intsony. Eny e, tsarovy fa tia anao foana Jesosy. Dry, fa misy inona ry madame Noro dia misentosento ohatr'izao ary tena mitomany mihitsy? Mijaly aho Pasitera. Fa misy inona ry se a? Ny amin'ny tokantranoko ihany e. Fa, fa inona no zava-nitranga tao? Mipetraha aloha dia mitonia kely fa tena mampalahelo ity ianao aho. Mipetraha, mitonia kely aloha e. Aoka izay aloha ilay ranomaso fa manjary tsy afaka miresaka tsara isika. Vonoin'ny vadiko tao indray anie ahy e. Ohatry! Fa inona indray ny zavatra nitranga tao e? Za le avy nivavaka iny dia harivariva moa tsika vao nirava tamin'iny. Tonga dia tontondro ny tsena tao an-trano daka, vono mahatsiravina. Tsy nahetsika tao am-pandriana intsony aho na nisakafo ary tsy nohaniko. Fa efa matetika ve izy no manao anao an'izany ry Madame Noro a? Ny tena marina Pasitera, taloha izy loha tsy nanana an'izany toetra izany mihitsy fa hatramin'ny nivavahako, izay no nahatonga azy nanao an'io toetra io. Fa angaha moa izay vadinao izay misotro toaka e? Izy aloha tsy misotro toaka izy sady tsy mifoka sigara fa tsy tiany fotsiny izaho ilay mandeha mivavaka. Tena mijaly aho Pasitera. Aa zao Madame Noro a, maro dia maro ny olona manana problème fa zany hoe tao am, zay aloha zany nitranga tao aminao fa nefa zao ny ampaherezako anao a, mila mahery tsara sy mijoro tsara fotsiny ianao fa Andriamanitra tsy mamely irery anao zany. Ka tena mila ho kivy mihitsy aho anie. Aa aza mora kivy amin'izany, fantatro hoe tena misy ady lalovana ianao zao fa nefa tsarovy tsara Fa raha apetrakao eo am-pelatanan'Andriamanitra foana io ady lalovanao io an, tsy maintsy mivoaka mpandresy ianao na ho ela na ho haingana. Dia inona izany no tokony hataoko Pasitera? Ary soa dia tokony hisaraka aminy ary aho e? Aa, izay kosa aloha an, dia tena esory ao anatin'ny eritreritrao mihitsy izay hoe hisaraka amin'ny vadinao izay. Tena tsy mety izany eo anatrehan'Andriamanitra. Ka tena za angamba anie vehivavy mijaly indrindra eto ambonin'ny tany e. Araka ny teneniko anao teo a, maro be hoa ny olona misedra olana any ambadimbadika any amin'ny tokantranony any ary samy manana ny azy avy fa zao fotsiny a, mahereza foana ianao mivavaka sy mametraka an'izany tokantranonao izany a sy ny ankohonanao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Dia izao Madame Noro a, ny amin'ilay andraikitra niresahako anao iny a, Aleo hitadiavako olona hafa hiandraikitra azy satria hitako izao fa mety hiteraka olana ao aminao koa ilay izy dia manjary vao may indray mitombo ny problème eo aminao. Eny ary Pasitera dia mba ho eto amam-bavaka aho. Eny e, tsy hitsahatra hivavaka ho anao sy ny tokantranonao aho e. Misaotra indrindra tompoko. Voro a! Ahoana? Haingakaingana ianao miantsena fa maika handeha a! Dia inona avy ny iantsenana any izany? Izay fantatrao atao any e! Omeo vola ary e! Ty. Izay sy mama mbola hiresaka kely vetivety ihany koa mantsy. Eny ary e! Hono hoa mama, ny fahitanao an'ilay tany ve tsara ihany sa ahoana e? Tsara be hoa zany! Ianao no mahita azy fa raha za zao mieritreritra hoe sao dia ety amin'ny ville ety no hitady e! Fataoko izany tsy hoe ambanivohitra fa Tsy hita lahy eo tsara fa andao aloha jerena. Ka eo amin'le vidiny koa anie no mampieritreritra ahy e. Tsy maninona io e. Aza isalasalana rehefa zavatra tsara ohatran'io. Le izy koa anie mbola tsy hita lahy akory e. Ka za tsy manana fotoana hijerevana azy le izy lavitra be loatra ko. Andao aloha jerena. Dia hono a. Ie. Manahoana ny taratasin'le izy? Vita borne ve? Efa titré? Efa nojereko daholy, complet, tsisy atahorana. Mandray vonona fotsiny nareo. Mety ve raha any ny manangana varotra? Oadray. Efa nojereko dolidoly mihitsy hoe Sao dia inona no. sisiny loatra e? Mety hoa! Dia vina hono no fotoana nomen'ilay olona ahafahana mijery azy? Ka vao niantso ahy mihitsy izao izy teo an. Hum. Raha afaka elah dia rahampitso. Amin'ny firy? Eo amin'ny amin'ny 11 eo, amin'ny 11 sasany. Ie, mety aloha raha amin'izay ora izay. Fa eo amin'ilay vidiny mama sao dia mba afaka manampy ary e? Tsy maninona ka. Dia mba rembourser-na tsikelikely eo ny volan'i mama. Fa mety ohatrinona eo izao ny volan'lah? Za angaha izao manana afa-tsy soixante? Hay! Tsy maninona fa ho fenoiko ary e! Dia avereno miadana ny volako a! Vina aho moa tsy mamerina ny vola izay indramiko any amin'i mama any. Sao atao atsirambina eo fa dia efa miteny aho izay. Fa ny manahirana ahy fotsiny an, za ohatran'ny tsy te hanome andraikitra an'i Noro. Da mama ihany fa izy vehivavy ohatran'ny tsy azo antoka izany. Zay mihitsy! Alao elah no mitantana ny fiainanareo. Zao no nieritreretiko. Efa nijery an'le toerana aho, tsara be, sady tsisy mpivarotra mihitsiny. Tonga dia mety ny anaovanareo tsena eo. Dia izao a, mahita lehilahy anankiroa izay aho. Zanaka mama Zôza tsy manao ninininona ireny. Dia ireny no alaina. Azo antoka, efa niresahako izy. Dia ireny no alaina manampy eo. Hay! Ok ary e! Fa tena fadio mihitsy ny matokotoko vehivavy a! Indrindra fa ty noronoron'lah ty. Marina izany e! Za tena tsy tsy mahazoazo an'iny vadin'lah iny mihitsy a! Ho afenina amin'i mama tokoa ve fa izy iny anie lasa mivavaka amin'ireny fiangonana hafahafa ireny e! Fiangonana inona letsy? Tsy haiko aloha fa de ohatran'ireny le secte ireny ny ahalalako azy e! Efa nirarako fa be loha be tsy mety mijanona mihitsy. De tsy manaiky mihitsy izy? Tsy mety hoa! Andriakako ô! Tsy hitako ny hanaovana azy. Ka somary rahonana vonoina kely sy ohatr'izany. Ss inona no tsy efa nataoko e! Efa saiky maty mihitsy ary ndre mandeha izay fa mbola tsy fay ihany. Tsy azoko ohatr'ireny hoe drogué ireny. Dia ahoana? Ka tsy mety mihitsy izy fa dia vao alahady ny andro dia ndao foana. Ka zany ve lety tsy hanala baraka ny fianakaviantsika? Ny vadim-pinoana ange zany ny vadin'lahy e! Dia inona ny hevitra aloha? Mba toroy hevitra ary e! Zao anaovana azy lety a! Ampijalio mintsiny am lafiny voalohany aloha faizo am vola, faharoa aza avela mihaingohaingo. Raha le resaka fa le hoe mihaingo zay indray aloha mbola tsy tonga tao an-tsaiko. Tena faizo! Ahoana ny hanaovana azy le hoe tsy avela mihaingo? Andeha hivavaka, miakanjo na ohatr'izany. Teneno mafy, esory iny! Atao an'izany. Kapa anaovana, zay anaovana azy. Elah koa ve dia tsy hay an'izany? Ataovy mihitsy fa rehefa voadresy lahy eo izy, aiza no tsy hiova eo? Misaotra amin'ny torohevitra mama. Manao ahoana ramose a? Manao ahoana ianao? Tsy izany fa saika mba hitady an'i Madame Noro. Ianao moa vadiny azafady e? Ie, za indrindra. Fa ahoana izay? Za mpiara-mivavaka aminy dia mpiandraikitra an'ity quartier ity ihany koa. Hay! Eny tompoko. Dia inona no nahatongavanareo aty? Ka tsy izany ramose fa efa intelo alahady izy izay tsy mivavaka mihitsy dia ohatran'ny mba hanitikitika ny saiko dia lasa aho naka aty aloha fa tsy tafandry mandry. Hay nareo mihitsy izany no tena mpanadala ny vadiko? An? Marimarina, elah mihitsy kay izany no tena mahatonga azy tsy maharay lamba? Azafady ramose fa mpiara-mivavaka izay izany araka ny efa lazaiko teo dia. Aiza ny halalako izay ataonareo any e? Nareo izany no manadala ny vadiko isan'alahady izao? Aa kosa e, tsy marina kosa ny fieritreretan-dramose e. Dia aoka ho fantatrareo ary a! Fa za mihitsy no tsy namela azy nandeha tany tsony. Rehefa tsy azo nirarana tamin'ny teny izy a, dia nidiako tato, aoka ho fantatrareo izany. Isaky ny lahady dia mihidy ao an-trano ao izy. Zany ve ramose? Ka hitan-dramose e! Ny tsy azon-dramose mantsy dia izao, izahay izany tena mifampitaona hoe tena resaka fivavahana no iarahana aloha fa tsisy zavatra maizimaizina na zavatra hafa ankoatran'izay e! Dia ny antony nahatongavako aty ary dia hoe sao dia mba ala nenina izany no ataonay hoe mba misy andraikitra napetrak'Andriamanitra aminay izany mahakasika azy dia. Ah, tsy azonao mihitsy le hoe tsy tiana. Ianao izany no tonga amin'ilay hoe tsy mahalala tsy tiana. Tsy azoko velively ramose a. Efa tsy navelako handeha izy mbola tadiavinareo ihany. Dia nareo izany no tompon'andraikitra amin'ny fiainany fa nareo no manodikodina ny lohany. Toriko nareo a! Ah, aiza moa ramose ny hoe tompon'andraikitra amin'ny fiainany? Andriamanitra irery ihany no tompon'andraikitra amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona rehetra rehetra. Ka efa tsy omeko alalana amin'izany izy mbola hisisihanareo foana. Tsy manodikodina olona nareo amin'izany? Mandrosoa ary rangahy haingana dia hitsoko polisy e, mijanona eo e! Ok zao aloha ramose a, tsy tonga hoe hifamaly aminao na hoe hitady olana ny hahatongavako aty nge fa Ka efa raràna mbola misisika ihany ka! Eny ary ramose fa raha somary mahatezitra aloha dia tena ialako tsiny. Tena tezitra mihitsy aho amin'izany. Dia angamba za aloha ramose hangata-dalana hitsaitsaika fa ohatran'ny sao dia mahatezitra anao. Dia miverimberena aty ihany raha te hahita raharaha. Mba afara ry izay tonga teo hoe i Serge le mpiara-mivavaka aminareo iny raha mba sendra, zay mba hafatra mba tiako hapetraka e. Hitan'lah zany fa mazava ny zavatra ataon'lah. Mila ampahafantarina azy mihitsy zany ny anaran'lah. Satria efa hafahafa mihitsy ny fifandraisanareo. Tsy any ramose. Elah mihitsy ny tena mpanadala ny vady. Matiko elah androany. Oka ramose a! Oka! Maty a! Ay! Jesosy ô! Vola! Zany ny ain'lah ko te hanao eo. Mamangy vangia matetika le ty ra mbola mitady a! Tahin'ny Tompo ramose a! Nga tsy andeha hivavaka? Fa mahazo mandeha nga za? Mahazoko. Inona moa ny olana? Ndana raha andeha ianao e! Tena andeha zany an! Za indray miandry trano fa tsy maninona. Sao dia indray aho tsy vahana ao an-trano ohatran'ireny fanaonao amin'ny hariva ireny ko. Ao fa vohaiko e! Tsy maninona, afaka mandeha ianao. Tena mijaly anie ary Njaka ireny ampatorianao amin'ny alina any an-tokotany ireny e! Ao fa tsy ataoko intsony ho'a. Misaotra ary e! Dia tahin'ny Tompo ianao fa hiomana aho izany. Ndry! Ary toa rovitra daholo ny akanjoko ato. O ry Njaka! Hum! Fa angaha norovitinao daholo ny akanjoko? Fa ahoana? Avia ange ianao e! Ssss fa misy inona e? Jereo fa rovitra daholo ny akanjo sady zay le akanjo tsara be fitondra mivavaka daholo reto. Humm nisy voalavo nihinana azy tao. Andriamanitra. Nisy voalavo lahy be zay nihinana azy tao. Voalavo inona koa fa hita fa dia nety be zao reo e! Fantatra anie fa ianao no nandrovitra an'ireto e! Mba mahatahorana an'Andriamanitra ry Njaka a! Humm dia inona zany no tokony atao ary e? Ka sao dia heverinao fa hahasakana anah tsy handeha ary izany? Zao ny paoziko dia handeha ho any aho. Hay! Za nga no afa-baraka? Andriamanitra angaha mijery ivelany? Fa nga moa reto maloto fa zany hoe izy le le tsy fitondrako mivavaka fotsiny? Dana ary ko! Zay! Ndeha hanao douche aho dia handeha. Mba sain'inona koa ary ny sain'itony olona itony? Dia tsy voasakany n'inon'inona mihitsy, ary sao dia mba drogué ary izy iny? Aiza ve rangahy dia efa akanjo ohatr'ireny ny eny aminy dia mbola handeha ihany an? Inona mihitsy ary ny atao an'io vao hijanona? Humm. Aleo hanaovako azy. Ianao moa izany dia tsy azo sakanana mihitsy fa tsy maintsy handeha ihany e. Ka ianao nefa namela ahy fa ahoana indray ary e? Mandingana eo ary Rasa. Izay tokoa dia handeha. Fa inona ity ataonao? Mandingana eo Rasa. Mampitandrina aho a. Mandingana eo Rasa. Njaka, efa ho iray volana anie izay an tsy niditra am-piangonana e! Dia maninona? Aa, tsy maintsy mandeha aho androany, tsy maintsy mihaona amin'ny Tompo aho. Hihaona amin'i Koto? Tsy maintsy mandeha aho e! Fa ty ve vehivavy inona mihitsy no tadiaviko? Dray marina, dia natorany ity. Noro a! Noro! Noro a! Tena miakatra ny masony marina. Loza fa nidofotra teto amin'ny zoron-drindrina ny andriny. Lozako marina. Noro a! Noro! Noro a! Marina tsy ho faty eto ity. Inona ny atao? Ahoana re izany e? Loza marina fa mitsipatsipaka. Tena maty ity. Dia inona ny ataoko? Afa-baraka. Loza ny hanjo ahy higadra aho marina. Dia tena maty rangahy Noro. Lozako marina. Eh. Fon'Andriamanitro. Tena tsy fanahiniko anie ny namono azy fa tsy fidiny e. Reny ny atao hoe accident. Ao fa tsy hanao intsony Andriamanitro a. Tena tsy hanao intsony aho mandrakizay. Raha mbola omenao vady aho dia tsy hampijaly azy intsony. Ary avelako hivavaka foana izy any amin'izay tiany any na dia isan'andro isan'andro aza. Mafy amiko izao enjehan'ny eritreritro izao. Izao ihany aloha fa tsisy nahalala ilay izy. Mba nilamindamina any. Hum. E! Re! Fa ahoana? Fa inona no tena mahavariana an'lah e? Mama koa dia manaitra a! Efa ela be aho nijoro teto aorianan'lah teto. Ka mandinika an'ilay fiainana e! Toa lasa ambiroa be! Ka tsy hitan'i mama fa zany maty vady zany ve moramora e? Eny e, mafy aloha izany fa mahereza fa vehivavy be eran'ny tampon-tanety ity tsy maintsy mahazo ny anjaran'lah indray elah e! Ie, misaotra ny fampaherezana ry mama. Aza kivikivy amin'izany dia mitrakà fa lehilahy e! Fa za hoa teneniko anao fa lasa ohatran'ny amin'ny alina tsy matory a, dia tsy mihinan-kanina. Fombany ihany izany. Ohatr'izany daholo ve ny maty vady? Ie, izany Ohatran'ny hoe matahotra anie e! Fombany ihany izany e! Tsisy mampatahotra amin'izany. Marina tsy matahotra ary mama. Aza ilaozanao tsony aloha fa tena mazana be le tahotra amin'ny alina fa tsy haiko mihitsy fa ohatran'ny hoe misy zavatra manalokaloka azy any foana. Mahatonga an'izay hitan'lah le izy maty tapoka iny koa dia mampisavoritaka ny sain'lah. Zay angaha. Tsy nitsaboana, tsy tsy nialana tsy mba nialana nenina. Dia izay no mahatonga an'lah ohatran'ny somary mikorontana be amin'ny alina. Ka hono hoa, mba te hanontany anao mety ve raha raha maka solony ahako? Hum? Izy mety an, kanefa ny ohatran'ny mbola vao vetivety loatra. Tsy aleo miandry kely? Dia miandry kely hatramin'ny oviana? Tena ohatran'ny hafahafa be anie ilay fiainako ry mama e! Manidintsidina ohatran'ny tsy tompon'ny tenako izany mihitsy e! Aza alefa lavitra be intsony hoa ny saina dia tonio ny fo. Za nge eto akaikin'lah foana manomboka izao e! Eny ary e! Dia mba ampaherezo ihany aho fa aza avela hiady irery. Eny hoa e! Dia mba ankino amin'Andriamanitra tsara koa ny fiainan'lah manomboka izao. Tena hiezaka mama, hiezaka mihitsy aho. Sady ny tanin'lah izao efa nasiako fefy a! Tsy angalako vola amin'lah izany, efa vitako tsara tarehy be. Kay moa? Ie. Hum. Ny mba tena tiako azonao tsara ry vady izao a. Hitanao moa fa za olona efa maty vady, tsy afenina anao zany. Ka ny eo amin'ilay hoe fanatanterahana ny fanambadiantsika aleo dia tsorina aminao fa tsy atao malaza intsony izany ilay izy e. Izany ve? Ka amiko mantsy ny ohatra misy eritreritra manenjika kely ahy ihany amin'ilay hoe efa maty vady aho ve dia ohatran'ny hoe faly amin'ny nahafatesan'ilay vadiko izany dia fahitako aleo atao tsotsotra e! Tsy azoko. Ka izay e! Ka za anie vao sambany ny hanambady e! Ao moa fa ao an-tokantrano ianao ampiadaniko e! Tena marina e! Na fijery ny olona amin'izany ary ve dia. Ny aty amin'ny côté-ako mihitsy izany ny fianakaviako, ny namako. Ka io an, aoka dia ho lazaina aminao fa le andro iray amin'iny raharaha iny tsy iny mihitsy no mamaritra ny fiainana ho avy. Fa ny ho avy dia miankina amin'ny zava-misy ihany ka. Za mampanantena anao fa tena ho tsara ny tokantranontsika e. Ary tsy aleo ve ry se ao an-tokantrano no asiana zavatra complet toy izay ho laniana indray andro fotsiny ny vola? Ka le efa fomba mahazatra fotsiny moa ny ankizy rehetra izay mivoaka manambady malaza be daholo. Cousine-nay rehetra rehetra ireny ange tena henjana mila hivoaka gazety mihitsy ary ny mariage-ny zareo e. Ka na malaza be ary ny mariage-ny nefa rehefa avy eo ny fiainany ohatry ny olona rehetra ihany dia inona ny dikan'izany? Fa tsy aleo ve tsotsotra ny mariage a, fa rehefa avy eo nefa ny fiainanao tena miakatra be. Za mampanantena anao fa tena ho lasa ny fiainantsika e. Ohatry ny ahoana ary aloha ny fisehon'ilay hoe tsotsotra fa tsy azoko nge. Tsy hanasa olona be dia be izany tsika. Izany ary moa. Ianao moa efa tsy manana ray aman-dreny rahateo fa izay iray tampo aminao kosa no tsy azontsika ilana. Dia ilay izy tsy atao any amin'ny hotely a, fa atao aty an-tokantrano ihany dia izay tsy omby ao an-trano izany no ataontsika eo an-tokotany asiana labasy kely eo. Sao dia mba vulgaire loatra kosa izany e! Tsy maninona moa izany e! Mampanantena anao aho fa tena ho ampiadaniko ianao e! Eny e, ilay any an-tokantrano izany a, tsy asiantsika resaka iny. Fa hitanao, amin'ilay andron'ny mariage iny mihitsy, andro tokana aman-tany iny aloha raha ohatranà, fa ny anao moa izany izao efa indroa. Fa raha ohatranà izao a, andro tokana aman-tany iny a, Eo ny hitarafan'ny olona ny fiainanao rehetra rehetra hoe hay tena hiadana kosa ity ao an-tokantrano na ohatr'izany. Manome toky anao mihitsy aho fa hiavaka ny fiainantsika. Inona moa izany fa dia efa izay izany. Mety aminao ilay izy a? Tsy maintsy atao mety aloha amin'ity indray mitoraka ity. Misaotra betsaka. Zay ry reto a! Veloma daholo! Sur e! Zay zany! Eh Radem dia tongava alohaloha a! Aza manao tara ohatran'ilay teo intsony! Ataovy betsaka aloha ilay goûter fa tsy. Eny aza matahotra! Okay. Eva. Tena baky a! Androany aho vao tena baky. Baky robotra tanteraka tsisy intsony aty amiko na dia pause iray ary. Mba mihaino ahy ve aloha ianao e? Ie. Lasa ohatran'ny tsisy hajany intsony hoa ilay tokantranontsika e. Fa ahoana? Aiza ve ry se ka lasa ohatran'ireny casino ireny. Ato an-tokantranontsika ve ry se no hilokana hitondrana olona? Nga moa izay tena miloka fa mba kilalao anie ireny e! Humm, tsy hitako mihitsy fa tena. Sao dia mba ahena ihany aloha ity lalao anao ity fa toa ohatran'ny amin'izay ilay olona miara-milalao aminao ohatran'ny olona tsy mihaja izany daholo. Za tsy manao hoe aza minamana amin'ireny ianao rehefa ireny no namanao hatramin'izay fa mba hainao kosa moa ilay fifandraisana aminy e. Ka ny olana koa nge ato an-trano ohatran'ny tsisy fialam-boly mihitsy ko. Ka io ny télé, io ny radio, io ny lecteur, ny fialam-boly inona no ilainao amin'izany Tsy dia ankoatran'izany? hipetraka rery amin'ireny io ve? Eny e, zany hoa tsy mandrara anao hoe tsy hinamana aminy sy tsy hilalao fa mba hainao le izy fa isan'andro isan'andro ve ry se isaky ny avy miasa aho dia ireny olona ireny foana ny hitako ato amin'izay ny tokantranontsika misaritaka tsy ny sigara amin'io manepotra ohatr'ireny iny ireny. Le sigara aloha mba hainao tokoa fa sady mandany vola anie io ry se no manimba fahasalamana a! Tsy azonao mihitsy ny zaka le fiainana. Hitanao ireny ankizy ireny a, ankizy niara-lehibe taminay. Dia sarotra be izany ilay hoe tonga dia miala amin'ny mahazatra avy hatrany e. Fa aleo andeha tsikelikely fa eny e, izy tsy hita miandalana eo ihany ve. Fa ny amin'ilay resaka sigara indray an, tsika izany ohatran'ny tonga dia marary an-doha be raha vao tsy mandray an'io e. Izay no tena marina. Fa iza aloha no nampianatra anao nifoka sigara? Hum? Ireny akamakama ireny ihany ko iza moa? Dia mba fantatrao moa ny fanentanana ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao fa fohy andro iainana ny olona mifoka sigara indrindra ny vehivavy? Tsy haiko a, fa io izany a, hitanao, rehefa tapitra ny andro dia lasa fa tsy dia misy hoe fohy sy lava angamba ny fahitako azy. Na izany moa aza dia manao an'io e. Marina e, mba hajao ihany ny fiainana, hajao ihany ny tena. Tsy azoko loatra ilay zavatra tianao tenenina fa ilay izy izany fiainana ohatry ny efa hoe nandeha ho azy hatrany hatrany dia mitohy fotsiny anie ilay izy rehefa tonga aty e. Fa tsy hoe tsy hoe zavatra vaovao be akory ilay izy fa ianao fotsiny tsy zatra, izay angamba no tena Dia jereo marina. anie e, jereo izao ny tranontsika misaritaka. Alamiko aho io rehefa avy eo fa ianao kosa izany. Dia eny ambonin'ny seza salon antsika ve ry se le olona no manitsaka ny tongony? Kivy ratsy mihitsy aho teo fa izany hoe tsy hitako izay atao. Hay ve izay no tena mampalahelo anao e, andraso fa teneniko ireny tsy hanitsakitsaka an'io seza io tsony. Fa ireny ange mora tenenina ihany rehefa za miteny anazy e. Dia hitanao, maninona moa ianao raha ampianariko Rami fa milay be nge milalao an'iny e, hitanao tonga dia ohatran'ny hoe tady ohatran'ny hoe vetivety kely dia lasa ny andro, tsy mieritreritra problème ianao, dia ampianariko ianao a, dia amin'izay tsika mba miaraka milalao dia hitanao fa tena misy ambiance be nge io e. Ohatran'ny tsy liana amin'izany aho ry Eva a. Ka ianao mbola tsy mahay ko. Efa tsy fanaoko hatry ny nahakely ahy izany. Dia inona izao no sakafontsika eo? Nga moa? He ary moa ry se izany izy io. Sa atao atody? Izay mba vetivety. Inona izany fa ataovy ary e! izany. Tena tsy ao mihitsy izy e! Matoa io mihidy mafy ohatran'ity, mihidy avy aty ivelany mihitsy io, mihidy lakile. Fa lasa aiza ary sa lasa niantsena? Nefa ohatran'ny tsy fomban'i Eva ny mivoaka alina ohatr'izao a! Andro efa mivalo ve rangako? Tsy ny hafahafa izany. Aleo aloha antsoina ka. Soa ihany fa misy crédit. Tena tsy mandray mihitsy izy izany. Velona indray mandeha fa sao dia mba variana any ananona any. Na tsy henony. Humm, tsy mandray mihitsy. Dia ahoana izany ny andro ity mihamaizina ihany, za ve dia hiandry eto an-tokotany eto ny moka manaikitra? Inona re ny atao e? Aleo aloha andrandrasana kely dia hita eo. Humm. Raharaha ihany ity fiainan-tokantrano ity ka. Toa ohatry ny atao hiety vao maika manondrana. Tsy mampivoady otrany tsy mampite hanambady tsony. Tena halako amin'ity Eva ty indray le resaka namana. Namany daholo io jilamboto rehetra rehetra io ve rangahy? Tsy tsy hitako izay hanaovana azy. Fa lasa aiza ary e? Ahoana re izany e? Sa ve ho mpitsoahan'ity varavarana ity e? Ahoana re e? Aleo hoe andramako kely. Hay e! Ity aloha tsy dia sarotra. Lasa hoe poiriko kely amin'ity. Zay. Soa ihany fa tsy dia nanahirana iny. Dia inona izany ny atao? Sa tonga dia handeha handrehitra afo? Ato ity ny vatana mangatsiaka. Tsy fantatra koa nefa hoe inona no atokony ao, sa rano mafana fotsiny aloha? Aoka fa zay no mety ary e! Alina be raha hiandry an'iny eo. Iza koa ary izany? Atsy, hay ve ianao e? Maninona no kotrokotrohana ohatr'izany ny varavarana? Fa miandry an'iza indray moa ianao? Eva! Azafady aloha idirako a! Eva! Manonofy ve aho sa ianao marina ity? Raha Eva ity fa ahoana e? Andriamanitro ô! Fa nisotro toaka ve ianao e? Hein? Nisotro hafanana kely fotsiny ka. Kelikely ihany fa tsy dia betsaka loatra. Sady efa alina ianao vao mody an! Mamy koa ianao miditra eto. Masaka ve ny varinao zao? Za zany tena ohatran'ny zerana. Tsy menatra ve ianao manontany an'izany amiko? Fa iza no tokony hanao an'izany? Ka ianao nge zao no tavela tao an-trano e! Vehivavy tsy misy dikany mihitsy raha ianao. A! Zao ve ny fiainanao dia inona ny tokantrano vanona amin'izao inona? Zao vehivavy zao ve no tsy misy dikany? Tsisy ilako anao mihitsy na nenenako ny nanambady an'ity marina. Nga dia ahoana za? Dia avy taiza aloha ianao io izao e? Inona no fanazavana omenao an'izany? Shh! Inona ny fanazavana idrasan'i Jack amiko za zao e? Mba olona i vehivavy iza manambady eto eto ambonin'ny tany eto no tsy manaja ny tokantranony ohatr'izao alim-podiana sady zay mamo. Fa reny vehivavy namako tany am boite reny ange ny ankabeazany manambady Tany am daholo e! boite? Lozako marina. Tena vehivavy tsisy ilaina azy raha ianao. Ss. Fa angaha tsy mba mandeha any amin'ireny e? Inona re ny ataoko Andriamanitra fa hiresaka amin'ity adala tsisy saina ity. Sady ny hery. Raha ny hatezerako no ampariko, maty eto ianao a! Raha maty teo ange dia mirangatra e! Sao dia adinonao izany. Tena olona tsisy saina mihitsy. Ah se. Raha hendry ianao ry Njaka dia mandehana le kaly eo aloha amboarina fa tsy eo ianao no nanana na tsisy farany amiko eo. Tena mampitandrina anao Ramama ny amin'ity toetranao ity a! Mampitandrina amin'inona e? Aza idikidiranao mihitsy ny fiainan-tokantranoko fa anà izany. Tsy azoko. Sao dia averinao fanandra ary aho na ny marenina ny sofiko tsy haheno ny resakareo mianaka teo. Izany anarana fosafosaina ohatr'ireny. K'izay no iziko. Aiza ve rangahy dia dotoinao mihitsy ny sain-jaka hanohatra anah. Lazainao hoe aza manaiky ho entin'ny vehivavy amin'ny sangany e! Aza mety baikobaikoin'ny vehivavy e! Ka zay no tena marina ramatoa tia, rehefa tsy manaja tena ianao dia tsy ho hajainay koa. Ka inona moa no idiranao amin'izany e? Miditra fa zanako io e! Sao dia vehivavy mitapy ary ity? Enao no mitapy, dia ahoana? Hanorana sa hanavandra? Ha! Toa mihantsy ady izy izany. Tianao ho fantatra izany atao hoe Eva izany? Tsisy mahafa, tsisy tsy mahafantatra an'izany ramatoa ity raha mbola eto amin'ny tanàna eto a! Fantako mihitsy ny laza ratsinao. Ha! Enao, enao ilay malaza ratsy amin'ny fitondran-tena. Ary ampangino ny vavan'ity petsopetsony io mantsy Ary ianao voloko! Matiko ity androany! Tena matiko ity androany! Za koa tsy manaiky ry ty! Miala! Tsisy manaiky tsindritsindriny ty eto! Miala ty! Tsy aty no ampiharana ny maha jiravavy an'ity! Ato-bavy tsy mahay mihaino itony! Hay! Avelao ny voloko! Eh! Tsisy mamela an'io zany ry ramatoa ty! Avelao le ato! Avelao ahy io a! Hay hoe voatavo mota be ohatr'izao d'origine le ramama ty! Kala dala ty! Tsy ameko izany intsony ty! Vehivavy ianao raha mahazo an'ity aty amiko. Hay, maty aho. Eh, zandry a! Ô ry zandry a! Ah, ah ramose! Azafady ry se a! Ie, inona no nanao izay? Ianao moa le mpivavaka? Eny tompoko. Azafady rangahy fa. Tadidinao tsara ve izany? Tadidiko ianao fa ny anaranao no tsy miverina ao an-tsaiko. Rahalahy Serge. Serge? Serge, ia. Tena fona aho rangahy tamin'ireny le taloha ireny. Hay ve izany e! Aa tsy maninona izany ka! Tsisy olana izany. Tadidinao koa ve za? Tadidiko tsara mihitsy ianao ka! Tsy ianao ilay vadin'i Madame Noro? Ie, za mihitsy. Ia. Inona no azoko anampiana anao ary e? Tena manana olana be ao amin'ny tokantranoko ary se a. Dia any mihitsy izao no ilako vahaolana, ilako mpanampy. Hono hoa raha tsy madiso, nga ianao efa nanambady moa nanambady sady e? Dieny efa nanambady aho, ka le vadiko mihitsy izany no tena olako amin'izao, maditra be tsisy ohatr'izany, tsy misy mahafehy azy raha eto ambonin'ny tany, ary tsy matahotra an'iza n'iza. Mbola tsy nahita vehivavy ohatr'izany aho rangahy ty a! Izany a! Amin'ny hadalana rehetra rehetra, izay fantatra hoe inona ny hadalana dia ataony daholo izany. Tena mifanipaka be amin'ny toetran'i Madame Noro izany vehivavy izany an! Ka izay mihitsy rangahy no tiako hahatongavana, sao dia mba afaka mamonjy ahy ianao a! Eny e! Sao dia mba afaka mankany an-tokantranoko ianao dia mba hitaona azy hivavaka rangahy ty fa tena mijaly aho. Eny, araka ilay tenin'ny Soratra Masina hoe, Tsisy azoko atao aminao raha tsy Jehovah mamonjy anao e. Ao amin'Andriamanitra ihany no misy ny vahaolana. Misaotra e. Za nefany a tsy te hisaraka aminy intsony satria ohatran'ny manimba saina be ahy ilay hoe rava tokantrano e. Zay aloha izy. Dia vahaolana no tadiaviko. Marina izay. Ka hono a mety mbola hisy vahaolana ve izany? Ny hitako hoe vahaolana tsara indrindra mety aminao dia izao e. Ianao mihitsy aloha no mila manolo-tena ho an'Andriamanitra, mila mivavaka ianao izany mibebaka ny ratsy nataonao. Fa rehefa miorina tsara ianao, mijoro ary mandroso dia manaraka ho azy ny fiainan-tokantranonao rehefa avy eo. Tsy maintsy miova izy. Rangahy fa tena vonona aho, vonona. Tena vonona ianao an? Tena vonona aho. Eny ary e. Hono hoa! Fa mipaozipaozy andeha ho aiza indray moa ity Monsieur Njaka vao maraina? Alahady anie ry se androany e! Dia raha alahady? Ka andeha hivavaka ako ho aiza moa amin'ity andro alahady e? Dia gaga anao hoa! Raha mba ianao mahay mivavaka. Ka za ary vao saiky hitaona an'se hoe tsy aleo ve tsika miara-manompo an'Andriamanitra e? Aza be fikafika a! Vehivavy firy indray izao mifanao fotoana amin'ity ihany? Ary hitako a! Pause pause ery manao manimanitra amboarina daholo ny volo hatrizay tsy nampiasa gel zao lasa mahita an'izay manao gel. Sy tsy misy an'izany moa rehefa Za aza ampiesonina a. amboary ny sainao fa mivavaka ny Aza alehako any ampiesonina am-piangonana. hoa fa raha za io zavatra io samy mahay tsika. Tsy misy an, tsy manao an'izany aho, tsy mamitaka anao izany aho, Andriamanitra no vavolombelona e. Aza ny anaran'Andriamanitra ny atsotsoina ato an-trano ato fa sao latsahan'ny varatra eo. Avelao moa ary se handeha rehefa tsy handeha se. Hum. Mivoaha an'io varavarana io anie raha te hahita vehivavy e. Hum, maninona hoe? Fa lasa marenindrenina koa ve sofina ankehitriny e? Fa inona moa izany no tsy itiavan'i se anah mandeha mivavaka e? Hum? Mivavabavaka inona e? Za hoa tsy adala. Foana moa avelao handeha e, zay no mampilamina ny tokantranontsika. Fanao be mokondoha koa ve izany e? Zay fa raha amin'ny atoandro mihaona e. Ho aiza? Handeha hivavaka aho, ao moa fa aza bahanana ny lalana e. Zay koa. Zay fa ratoandro. Miala ry! Aza ma. Za tsy adaladalaina ohatr'izao a! Alao mifanaja! Andriamanitra ô! Inona ary ity? Ary esory ireny akanjo ireny. Tsy maheno an'izany ve? Ary marenina fa tsisy maty eto ka itomanina. Lehilahy mpiatsara velatsihy fotsiny. Manao ranomaso mamefy heloka eo. Andriamanitra ô, mamindrà fo amiko. Natolotra anareo teo. Taolana. Nandrenesanao an'i Aina, Sahondra, Simonette, Ionja, Hery ary Solofo.